Fankaliana indray no iarabanantsika rehetra manaraka ny fampahalalam-baovao amin'ny ITV Madagasikara Tatiana Rarsoa no eto amin'ny fanolorana ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Amin'ny lafiny ara-politika no ndeha ary anomboantsika izany. Rara Romy Andrianarsoa tetika efa manana ny fisamborana ay o Romy Andrianarsoa nandritra ny fivahiniana ny tao amin'ny TV5 Monde ny sabotsy 3 Aogositra lasa teo raha nitondra fanampanazavana ny tenany mikasika ny fivoahan'ny fonja sy fahafahany madiodio 12 volana taty aoriana manoloana ilay resaka kolokolo avolenta nokasainy atao tamin'ny mpitrandraka Britanika Gemfield na voasaringotra azy ny taona 2024 fanadiadiana etiny adimy amin'ny aina. Tetika efa nomanina ny fisamborana ay hoy Romy Andrianarsoa nandritra ny fivaniana ny tao amin'ny TV5 Monde ny sabotsy 3 volana aogositra lasa teo raha nitondra ny fanampanazavana ny tenany mahakasika ny fivoahan'ny fonja sy ny nahafahamadidio 12 volana ty aoriana nanoloana ilay resaka kolokolo avolenta nokasaina tao tamin'ny orinasa mpitrandraka Britanika na voasaringotra azy ny taona 2024. Texte totalement, et je vais vous donner deux raisons. La première raison, lorsque l'entreprise Gemfield a fait ce qu'on appelle un briefing auprès de la NCA, parce qu'en fait Gemfield aurait pu avoir la possibilité de nous attaquer directement, la présidence de la République de Madagascar ou ma personne, mais Gemfield a choisi de collaborer avec la NCA. Et dans le brief que Gemfield a écrit à la NCA, il a été écrit noir sur blanc, ça fait partie des preuves, il est préférable d'attraper la directrice de cabinet la main dans le sac, texto. Et alors je vais vous expliquer ce que ça signifie. Ça signifie que toute une manipulation a été orchestrée à partir du 2 mars. Et comme par hasard, j'ai été nommée le 1er mars pour pouvoir organiser et diligenter. Ce que vous êtes en train de nous expliquer, c'est que cette arrestation était organisée. Absolument. Puisqu'en effet, parmi les... Afakao, uiachaniz, no ny fitondratena tsara tany am-ponja ary tsy nahitana proof manambarina izany. Ankoatran'ilay ampahanteny izay nesorina tamin'ny teny nolazainy. Alors j'ai été libérée très précisément il y a une semaine et pour deux raisons très simples. La première raison, c'est une conduite qui a été jugée exceptionnelle durant la détention. Et puis la deuxième raison, parce qu'il n'y avait plus aucune charge contre moi. Je suis complètement blanchie et complètement libre. Etsy andaniny nilazany efa vononany hatrany ivereto Madagasikara ny tenany anompony vahoaka sy andray anjara amin'ny fampandrosoana. Fitianana ben'ny tanàna nanambara ny filohan'ny antoko tima Marc Ravalomanana fa ny fisian'ny ben'ny tanàna maro anisa sy ny mpanolontsaina manerana ny nosy no antoko ny fandrombahana fitondrana sy azona fahefana eny amin'ny commune. Nandritra ny fionan'ireo mpikambana ny sabotsy 3 Aogositra lasa teo raha ny angom-baovao azon'ny ITV Madagasikara. Atao ampihemitra ny fanakatsakanana sy ny fandikan-dalàna ary ny fampiororona ataon'ny fanjakana fa hijoro ho an'ny vahoaka ary sy hamela azy ireo irery ny filohan'ny antoko tima. Zava-dehibe ny fiarah-miasa indrindra eo amin'ny solombavambahoaka sy ny birao-mpanjakana entina hanamorana ny asa sy ny adidy miandry ny rehetra. Noho izany, olo-mendrika, azo antenaina ary azo antoka fa olana no atolotra ho fidiana ho ben'ny tanàna ary tokony hanana fandaharana asa fampandrosoana. Tsy maintsy miomana sy mametraka paikady azo antoka isika azahoana fandresena amin'ny commune maromaro satria anisany ilayntsika sy manampy antsika amin'ny fandrombahana ny fitondrana ny fahefana fahazahoana ny fahefana zany ben'ny tanàna maro zany sy ny mpanolontsaina miomana daholo tsika rehetra tsy homora nefa miasa miandry antsika satria efa hitantsika tsara reny anatra sy osika ary fanapara-pahefana nataon'ny fitondranon-dreny tamin'ny fifidianana sy solombavaboaka noho izany tsy maintsy manana ny paikaditsika isaky ny toerana misy atsika koa isika tsy ampihemitra antsika hoy aminareo reny fanakatsakana fandikan-dalàna fampiolorona fanalana ny garda ko tsy ampihemitra anahy mihitsy rehefa le matarako nao miaraka vaoaka noho izany tsy hamela voaka ho irery sika ary miantso anareo miantso atsika rehetra irahintsika. Aratra sy osoka no nataon'ny fitondrana tamin'ny fifidianana solombavambahoaka ka tsy maintsy miomana sy manana paikady azo antoka isaky ny toerana misy azy ny tsirairay mba ahazoana fandresena eny anivon'ny commune maro. Isan'ny manampy
ary ilaina amin'ny fandrobahana ny fitondrano sy ahazona fahefana ny fisian'ny ben'ny tanàna maro anisa sy ny mpanolontsaina manerana ny nosy. Ka izany indrindra no ilana ny fampahafantarana ireo vahoaka fa zava-dehibe ny fifidianana ireo ben'ny tanàna sy ireo mpanolontsaina noho izy ireo manana fahefana hitarika azy sy tompon'andraikitra voalohany amin'ny fampandrosoana ny tanàna misy azy. Mila amafisina noho izany ny fifidianana izay olona tokony havita izany asa izany. Eo ihany koa ny fananganana komity mpanohany isaky ny fokontany sy famomanana teny izao ireo kandida atolotra ho ben'ny tanàna. Olona mendrika mamim-bahoaka mahay mahalala ary mavita ny fampandrosoana commune ka azo antoka fa ho lany izay tsy maintsy ataontsika eo. Tsy vitan'ny antokotokana nefa ny tolony fa miantsona eo anivonivonjona firaisan-kiny irahina amin'izy ireo entina andresena ny tolony izay mbola tsy tapitra. Eo amin'ny lafiny ara-tsosialy kosa, tolotra omen'ny Jirama, maro ireo mitaraina amin'ny tolotra arosin'ny orinasa Jirama na ny herinaratra na ny rano na ny eto andrenivohitra noho ny fatapatapahana matetika izay miteraka faty antoka ho an'ny mpanjifa raha ny fanehoan-kevitra ireo olona sendra ny mpanao gasetinay. Fanadihadiana entin'ny Rojo Manoy eo amin'ny rindran-tsarin'ny Dado Raharinjanto. Maro ireo mitaraina amin'ny tolotra arosin'ny orinasa Jirama na ny herinaratra na ny rano eto andrenivohitra noho ny fahatapahana matetika izay miteraka faty antoka ho an'ny mpanjifa raha ny fanehoan-kevitra ireo olona sendranay. Ny tolotra homeny Jirama dia sa mety aminay mpanjifa misy tena toko dia tena ny tolotro ny jiro tapaka lava, ny rano ohatra amin'izay koa dia vao misy tanimena be koa ry tapaka avy eo. Dia nefa vao omena an'izay koa hoe 5% zay dia ny facture retard zany ny facture dia mbola voataxena aty aminay koa. Nefa ny jiro tapaka, ny facture vao miakatra ihany. Tena reny tena mety amin'io dia mba asivo fifaninanana, mba asivo hoe concurrent zany le Jirama dia mba anay mpanjifa no misafidy hoe iza no mba tianay amin'io. Tapaka ny jiro, maro zao tapaka ny jiro nanomboka tamin'ny raika amby folo tsy verina raha tsy tamin'ny sigaly any akadikely aby tany zao verina. Tsara aloha le tolotra zay vao mamy message zay aloha ataovy aloha zay mahafapo an'le mpanjifa zay vao mamy message. Zavatra tolotra ao raha tsy zavatra tsy mandeha amin'ny ara-dalàna ko inona moa no sazinao amin'izany. Zay aloha ataovy tsara aloha le tolotra hoe tena tsy tapaka ny jiro, afapony ny olona amin'ny rano, afapony ny olona amin'ny jiro zay vao tokony ho sazinao. Taramby zany miakatsy nefa ny kalitao omeny zareo tsy manaraka an'le fensaka fomba araka le filana zany tsy mampiana le filana ezaka voany. Dia zao isan'andro tena hoe isan'andro aloha isan'andro misy délestage foana. Misy délestage foana. Ny hevitro aloha raha ohatra ka hoe mifandraika amin'le kalitao an'le jiro omeny zareo dia mety. Fa raha amin'izao aloha hitako hoe misy tsy fetezany ihany le izy. Raha milahatra ny Jirama taloha aloha zany ny Jirama amin'izao dia tsy ohatra ka misy problème ny jironao any an-tany na eo an-tanàna ataoko hoe fokontany misy anao ka miantso ny Jirama anao hoe mba misy fatapahana aty. Fa io Jirama io tsy tonga raha ataoko hoe après 2 jours na après 3 jours. Zay aloha zao dia efa tsy mahafapo amin'ny anankiray. Ny zavatra mahagaga amin'le Jirama amin'izao fotoana koa taloha zany ny Jirama tsy misy an'izany hoe ny olona no manarika ny relevé laniny hoe manaritra ianao zany dia fa taloha ny Jirama misy ny tonga any maka ny relevé laninao izy no manao ny facture zany zay vao manaritra ny facture. Fa ny mahagaga hoe inona mahatonga ny Jirama manao izany maro zao ny jiro tena aminay hoe 3 tapaka. Dia atao indrisy tapaka teo tamin'ny maraina
teo amin'ny tamin'ny sivy teo dia tamin'ny roa ambin'ny folo latsaka ny verina dia ny hariva tapaka toy teo tamin'ny telotelo teo dia tamin'ny dimy sasaka ny verina dia ny amin'ny alina tamin'ny roa ambin'ny folo alina dia amin'ny efatra marainandro ohatry izay foana isanandro. Raha ny angom-baovao azo tamin'ny tompon'andraikitra teo anivon'ny orinasa Jirama mahakasika ilay fanasasiana 10,100 ho an'ireo izay tara fandaovana faktiora dia mbola hisy ny fiovana mahakasika izany izay andrasana amin'ity farany herinandro ity. Firaisamben'ny Ray aman-dreny sy ny zanaka ho fanavotana ny firenena dia nisy ny ady hevitra nokarakarain'ireo firaisamben'ny Ray aman-dreny sy ny zanaka ny sabotsy 7 aogositra lasa teo izay niompana tamin'ny fitadiavana vahaolana ho fanavotana ny firenena izay efa tena lasaka ankajerena. Tanjona ny hitadiavana vahaolana sy lalana hanavotana ny firenena malagasy avy amin'ireo ankolafo maro sy ireo hery-velona rehetra fanadiadiana eto ny Madina Shani eo amin'ny rindran-tsary ny Tadora Arinjanto. Ny fiverenana sy ny fanajana ny soatoavina maha-malagasy ihany no antoka hampandroso sy hanavotana ny firenena izay efa tena tafalatsaka eo amin'ny ziogan'ny firenena vahiny sy ny franc-maçonnerie nanomboka nahazoan'i Madagasikara ny fahaleovantena sarotsarona ny 20 Jona taona 1700 raha nambaran'ny firaisamben'ny Ray aman-dreny sy ny zanaka tsy hijanona ireo tolona raha tsy tanteraka ny fanavotana ny firenena ary manome toky ny vahoaka malagasy izy ireo. Natsona ny Ray aman-dreny ara-draza, Ray aman-dreny ara-politika, Ray aman-dreny ara-panahy, Ray aman-dreny ara-panabeazana misy eto amin'ny firenena. Andao ifampidinika isika fa hitadiavana fomba hoentina manavitra n'ity firenena ity. Zay zany tena tanjo dia niantsona an'ireo tanora, zanaka, nalàna, vavy hoentina manavitra an'izao tanindrazantsika zao amin'ny lalana sarotra iainan'ity firenena ity. Manome toky anareo vahoaka malagasy zahay mpiray tanindrazana sy nareo Ray aman-dreny rehetra na eto toerana na nivelana na aiza na aiza fa ity tsy hijanona raha tsy tanteraka ny fanavotana ny Madagasikara. Samy manana an'izany nety fa nisy teo aloha ekenay zany efa betibeny natao ekenay zany fa kosa ny raviravitanana ny Ray aman-dreny fa ny sotoavitsika ny Ray aman-dreny no lohan'ny fianakaviana dia tsy maintsy manana didy sy andraikitra ny Ray aman-dreny fa isika rehetra reto hatramin'izay ny Ray aman-dreny navelatsika ka ny olona 20 taona 70 taona raha omena fahefana dia iny natao Ray aman-dreny hadinitsika le fomba mahamalagasy atsika ka izay le tenentenena hoe iverina fomba mahamalagasy atsika manaja zay sotoavitsika zay dia mandeha. Vahaolana no ilaina amin'izao fotoana izao hiatrany nambaran'ny mpitondra tenin'ny firaisamben'ny Ray aman-dreny sy ny zanaka fa tsy fisamborana ireo tsy manantsiny izay tsy mitondra makaiza ho an'ny firenena. Fisamborana nitondra inoantsika le fisamborana hatramin'izay ohatra le fanontaniana teo hoe nitondra inoantsika le résolution hatramin'izay ary nitondra inoantsika koa ny fisamborana hatramin'izay. Mbola noy an'izany ve tsika ny ilaina ny zao ny vahaolana ve ny fisamborana. Zay kosa tsy mieritreritra hoe hisy fisamborana na ho vahaolana le fisamborana tsy hitondra vahaolana zany fisamborana zany fa tsika mitady vahaolana hoe ina ny vahaolana hoentsika manavitra n'le firenena. Olobe manerana ny lafivalonynosy sy olona ambony maro samihafa no tonga nanatrika ity fihaonana ity. Entina mamarana ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity ny maresaka iraisam-pirenena any amin'ny Royaume-Uni. Deux Angleterres face à face à Middlesbrough. Dans cette ville du nord-est de l'Angleterre, des manifestants d'extrême droite lancent des briques en direction de la police. Cette voiture est calcinée, tandis que ce restaurant a les vitres brisées. Dans le même temps, des contre-manifestants défendent la mosquée locale avec un tout autre mot d'ordre. Tout ce que nous voulons, c'est l'amour et la paix. Nous voulons protéger notre islam. Nous voulons protéger nos mosquées. Et lorsque les choses échappent à tout contrôle, c'est tout le Royaume-Uni qui est dans la tourmente. Plus au sud, à Rotherham, les émeutiers attaquent cet hôtel où sont hébergés des demandeurs d'asile. Dimanche, un autre établissement du même type a été pris pour cible près de Birmingham. Les troubles surviennent après une attaque au couteau lundi dans laquelle 3 jeunes filles ont été tuées. Des rumeurs et des fausses informations sur la religion et les origines du suspect se sont rapidement répandues sur Internet,
alimentant les manifestations islamophobes et anti-immigration. Depuis, la police a confirmé que le suspect n'était pas un demandeur d'asile et qu'il était bien né au Royaume-Uni. Un premier test pour Keir Starmer, au pouvoir depuis un mois à peine. Le travailliste le promet, ceux qui participent aux violences le regretteront. Nous avons des dispositifs permanents de maintien de l'ordre. Nous pouvons procéder à des arrestations, placer les inculpés en détention provisoire et condamner très rapidement. Le gouvernement a renforcé la protection policière des mosquées. De nombreuses personnes ont été arrêtées dans tout le pays. Zay ary tompoko lasy tompoko vavy no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany, manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.